bam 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 bam. Yeah. Salama tompoko, manasa anao tompoko hanaraka an'ity ty vaovao tompoko, vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira tsy mitanila. Avy dia mpitsiro amin'ny voamasony, hoe miliara amin'ny dolara vola azony, efa azo ve moa sa mbola nampanantenaina, misy mbola holaina, misy efa nampiasaina, fantatrao ve le hoe CBI, conférence zay natao tany Paris, Conférence des bailleurs et investisseurs, ampiasana hamatsiana vola an'ity firenena. Ny voalohany sy faharoan'ny volana, ireo izay manana dia nanome ny volany mba hampihenana ny fahantrana, hanatsara ny fari-piainan'ny isan-trano. Ireo tanjon'ny fampandrosoana maharitra no ezahana ho tratrarina maneran'ny faritra. Namaly ny antson'i Gasikara tamin'izany ireo mpamatsy vola sy firenena eran-tany. Nanome vola tao ny Banky Mondiale, nanome vola ny Banky Afrikanina, nanome vola ny Firaisambe Eoropeanina, nanome vola tao ny Firenena Mikambana. Rehefa tonga ny filoha sy ny delegasiona dia tsy maintsy nanontaniana hoe ahoana ny ataony. Ireo dimy miliara de dolara azon'i Gasikara dia ho atao inona ary? Ny fotodrafitrasa sy ny fambolena no tena atao laharam-pahamehana, ny fahasalamana sy ny fampianarana koa tafiditra ao raha ny nambarany. Dimy millions dia aza adino, tsipazo rano fa maina be ny any atsimo. Dimy millions aza atao any am-paosy fa ampidiro mianatra ze tsy mibôsy. Dimy millions dia aza atao kolikoly fa hijerena akaiky ireo tantsaha mpamboly. Dimy millions dia mahaiza mizara, omeo fahasalamana ho afaka hamokatra tsara. Dimy millions maizina mba tsilovy, mba jereo akaiky koa ny resaka angovo. Dimy millions dia mba asio fisainana, ny fitandrovana ny tontolo iainana. Dimy millions dia raha nareo ny sôfera ny aza asiana debout tsony ny fitaterana. Dimy millions dia tandremo sao lany, fa mbola ho ampitomboina azy io amin'ny fizahatany. Dimy millions dia haingana ianao. Maka any amin'ny pharmacie izao dia izao, hividiano ody kaka ny any harena fa lany, mila esorina kaka na ny kibon'ny tany. Avec ma Telma Watch, je reçois mes appels, je reçois mes SMS, je gère mon planning, j'ai mes photos et je reçois toutes les notifications de mes applis. En ce moment, la Telma Watch est offerte pour l'achat du smartphone 4 Gen. Mon 4 Gen by Telma avec sa Telma Watch pour seulement 244 000 ariary. Sois le premier en Telma Shop. Telma, numéro 1 des vrais cadeaux. Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Dia mba tratra 6,5% ny taham-pisondrotan'ny harin-karena 2019 dia tsy maintsy ho tratra zay ny tanjona dia ndao f'aza mihenahena ampihenana ny tahan'ny fahantrana ny tsy fitoviana avoaka any alatrano ny tolotr'asa aleo hitobaka fa ny tanora tsy an'asa tena bobaka efa nambara teo fa ny fotodrafitrasa anisan'ny zavatra voalohany tsy maintsy atao any Volobe any Toamasina aza efa miasa efa manomboka ny fanamboarana any amin'izao isan'ny famatsiam-bola goavana ity izay tarihan'ny groupe ny Asinain'ny Nirijy dia ny groupe Axian hiara-hiasa amin'ny Colas herinaratra azo avy amin'ny rano le asa atao any Volobe le centrale hamatsiana herinaratra ny Tamatave sy Antananarivo ka miandry kely loral vao hifarana tanteraka ny delestazy Misy amle vola zany zao efa miasa, misy vao azo, mbola misy andrasana, fihetsiketsehana mibetsaka tany andafy, hoe zany zay rehefa mi-spons anlaisa. Mba taitra amzay ary sika malagasy tsy hijery flora fa mba hanara maso, hoe iny fa tonga, de iny fa lasa, vola moa vitinina fa ny olona miasa. Sady harena avy aty afrika dolo a mampanankarena an'ireo tandrefana ireo. Tapeno daholo ny makarakara fa i gasikara dia nahazo miliara dia rehefa nahazo dia mahaiza mizara kaonty mazava tsara ataovy mangarahara. Manaraka izany dia vaovao lehibe, fanatanjahantena tsipy kanety be, taranja manavanana ny gasy tokoa izany, aiza moa no tsy ho azontsika ny amboara eran-tany. Palais des sports, tamin'ny lahady, sady naharesy kanefa niady, resintsika Benin ka tsika première place, tena mahay manenjika kisoa ny malagasy. Voalohany eran-tany fa tamin'ny alalan'iza? Hery, Nanou, Lova, Mimsa, nitondra avo ny fanevan'i Gasikara, koa tsy mba omena kely amin'le vola miliara, fanatanjahantena hoa mamiratra mihitsy, fa raha toa kialafanja mbola mini mikipy dia. Hivaro-tena indray ireto ekipa ka hiloka izy satria any ny vola vao hita. Anokany vola ny fanatanjahantena, mba jereo izay manavanana an'ity firenena. Anokany vola ihany koa ny kolontsaina, fa any koa ny gasy misy ho tantaraina. Tsy manan-kery intsony rehefa kelikely le permis de conduire mavokely. Efa ho soloana an'le biometrika dia tandremo sao very rehefa mampiakatra krika. Moa ny naka an'le izy aza efa ady saritaka. Misy foana ireo mahavita mamitapitaka ny sisa azo atao dia mipalipitaka tsy tanana an-drangotra tsy tongotr'itsipaka. Izay tsy afa-manoatra aloha dia maimbo masoandro, milahatra maraina mandra-paharivin'ny andro, satria matahotra rehefa mizotra, sao mangataka finition mpanotra. Tamin'ny voaloha azo afaka telo andro, avy eo nemitra 15 andro, amin'izao tsy vita raha tsy iray volana, sakoroka be ny hafanana matorana. Fijaliana izy ity, marina raha mandainga, eny ambodany fanorana dia efa miainga, mbola be nefa ny tsy biometrika foana, ka mety hitohy ny fandraisana hatramin'ny herintaona. Hotely Colbert etsy Antaninarenina, nandray vahiny koa ry Dada sy Neny, fivorian'ny ben'ny tanàn'ny ranomasimbe Indianina, nisongadina kokoa Inga Ravalomanana. Sady vady izy no mpanolotsaina ny vadiny, no nitifitra an'i Fanja tamin'ilay vola azony. Tsy hay na ho azo na tsy azo fa hita eo ny suite, moa hilatsaka prezy izy 2018. Jiolahy saika hi-kidnap sinoa, ny iray matin'ny polisy, ny iray velona moa. Nanontaniana ilay tratra samy velona kanoa, kay! Pakistanian no atidoha. Raha jerena amin'izany izao ny ankehitrika dia izy samy izao ihany kay mifanenjika. Reo tsy omena vola dia manao ny asa ratsy, mbola olana ho vahan'ireo vola voavatsy. Ka dia zay sy zay aloha sao tsy omby e. Raha lava loatra koa dia tsy mahomby e. Nefa io ny aingam-panahiny ary fa tonga e. Hafatra farany avy amin'ny zokibe vahomby e. Roay fa hariva. Nisy zany Lemuria zany efa hatry ny fagola-tany ravaky ny tany taty afara zay vao nisy Madagasikara niampy ireo nosy kely Mbazimba. Roay fa hariva. Fahazaran-dratsy mitaraina hoe simba lay magasy be ny malagasy hono azafady Malagasy ve dia ho ratsy? Roahy fa hariva. Azafady aza tsiny amin'izay mpanivaiva, ndao asandratra ny firenena. Roahy fa hariva. Roahy fa hariva. He roahy fa hariva. Raha mila vaombe ampirevy lamozika, poésie, philosophie, ito ny finday antsika. 034 08 720 04 034 08 720 04 034 08 720 04 Izay ilay hafatra, izay ilay hafatra. Eh, ninga bolo. Roakay fa hariva. Efa ho avy izao ny fibre optique an'ny Telma, tsisy maharesy antsika. Misaotra tompoko, misaotra anao tompoko, nanaraka an'ity ty vaovao tompoko. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira tsy mitanila. Mankasitraka Vaombe. Bezoro, Bazoara, Bazoara, Bezoro, ewa, Bezoro, Bazoara, ento mora ihany, ento mora ihany, ento mora ihany, ento mora, ento mora ihany, ento mora wa.